Ao anatin'ny fialamboly kosa no amaranantsika ny vaovao misy hatrany moa ny alim-pilanonana izay tanterahany THB ka ho amin'ny tamin'ity taona fiandohany taona 2024 ity ary dia tetsy amin'ny Jaws Pub Ambohipo noho ny safidian'izy ireo nanaovana izany ny zoma lasa teo fotoana izay niarahana tamin'ireo artista mpiangaly ny mozika mafana. Hipoka tanteraka ny Jaws Pub eny Ambohipo ny zoma lasa teo nandritra ny alim-pilanonana voalohany tamin'ity taona 2024 ity izay niarahana tamin'ny THB. Tsy mitsahatra ny manolotra alim-pilanonana miavaka hatrany tokoa ny THB ho an'ireo mpiala voly sy mpivoaka ary porofon'izany ity hetsika tamin'ny zoma ity izay lanonana miendrika fanomezana ihany koa. Ireo artista mafana toy andry hida rotsaka siriflava mpanjaka ny salegy motro no nanafana ny lanonana. Nirehitra tokoa ny kianjan'ny fandihizana nanaovan'ireto mpanakanto fantadazy reto azy. Nampiangona manokana ihany koa ny Jaws Pub andraisinareo ho mpilanonana marobe mitady fialamboly arak'ilay loha hevitra soa ny fiarahantsika. Maro ireo hetsika fanentanana niarahana tamin'ireo hotesy tsara tarehy misolo tena ny marika THB. Efa manome fotoana sady ny THB sy ny Jaws Pub fa tsy indrery ny lanonana ho karakarainy ho an'ireo mpakafy mandritra ity taona vaovao ity. Tao anatin'izay fanadihadiana izay tokoa no anakatonana indray ny fampalam-baovao antsika tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka anao mankately anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany manome fotoana anao rahampitso amin'ny valora alina indray ny tenako mandra-piona tompoko.